Maro lehilahy mikotrana amin'izao eto Madagasikara. Izy miezaka mafy amin'izay mba ho lasa bogosy sy manintona ny sipa. Fa misy kosa dia milawika fotsiny sy miteny foana. Fa ny sasany dia miezaka mafy tena hoe mafy dia mafy mihitsy. Fa ny zavatra tsy mety afaka ambavana ry zalandra indray ka masosotra ny olona rehetra amin'izao dia hoe bogony a. Eo la famille sanjakany welcome. Nandritra ny confinement dia be dia be zavatra natao. Nisy mikotrana, nisy nanao adida mandraikitra teo amin'ny fiarahamonina, nisy ny sakafo. Misy miteny challenge ranganina antony nikotranako amin'ny fahasalamako nefa efa fantatra le izy. Fa hoe tapitra mihitsy confinement tsy mitondra cash bus anao mivoaka ny trano dia rehefa le andeha bosy iny amin'izay na andeha voaboakanao pro amin'ny akamireny dia tia hahenao an'ity feo ty ela. Wely, ary to lasa bokobokona be ty la zany. Jerefa misimisy be ohatra amin'ny plein be. Dia mba hetsiko ela amin'izany zay. Tsapako. Dia avy eo mbola tonga ndraiky konkoa avy eo le ray. Way, lasa misimisy nono kely jereo, botsibotsina kely. Nefa tsy tsapa nefa tsy tsapa amin'izareo mihitsy ny analala nandritra ny confinement io mba azonany io mba zavatra efa azo kely io. Izy mieritritra hoe tena hoe mibatapoa be la zany, mibatapoa be sy mikotrana be nefa mila mikotrana zazany fa ohatry lasa ngeza be a. Amin'izay aloha ny androany fara-pitso indray. Eo ara. Misy maintsy. Fa ny zavatra tsy niova hatramin'izay mihitsy rehefa misy bandina vita pop 10 na 10 na 3 ara dia fa iny izy mifatrafatra be ohatrany ireny nanao bodybuilding ireny. Jerelahy ngeza taille afaka ray volana zao ito dia forme be tsika triceps biceps. Fa laha amin'ny fotoana iny vao izy mitena an'iny ka hoe mamalimaly anazy to dia ay ela ve mitapy zavatra io ilay ngeza be ohatr'izao ny anary mbola ngeza noho ny lasa efa nanao pop kely dia izay kely lirako mondrina sa atao dimanjato ohatra zavatra rehetra ihany zany mikotrana raha ohatra hoe mikotrana zao ela dia ataolona daholo izay moyen ahitan'olona an'lahy hoe ay mikotrana mibandy iny lasa ngezangeza iny a. Na dia efa leo ary lano mijery anazy sy manalana anazy mijery anazy manao position sy miezaka be eo a tsisy miala eo. Fa nareo ve efa nisy fotoana hoe dia mba hoe andeha andinga ohatra na hoe nao an-tsain'ireny mba mikotrana ireny rehefa mikotrana iny izy satria tsy maintsy misy motivation io ihany fa misy zavatra ray tena to dia hoe manosika be anazy aho. Thank you so much guys for watching that video. If you like it, hit the thumbs up and share it and tag your friends. Thank you daholo le bandy rehefa mavita pop 10 na 3 reny tele milawika be sy ny ananana hoe zany biceps, triceps, patateps. Misy projet anankiray zay ao amin'ny hoe SOI na Swing Implement Initiative hoe Agsara project le izy. Raha ohatra hoe tia amin'ny zavatra atao ianao zaraina amin'ny ankizy kambotsy sy ankizy sahirana ireny a dia afaka mivisiter amin'ny page io a. Ataoko eo ambony eo le izy dia visitena fotsiny le izy dia hitanao le publication farany a. Raha tia hanampy anay zara lesiko ianao dia afaka mivisiter amin'ny page io a. Dia raha ohatra koa hoe tia hanampy anay zavatra tianao mena na zavatra kely ara dia efa zava-dehibe an'ny zareo zay. Alright, see you guys, keep connecting and I will see you in the next one. Peace. But what if we took our time?